Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina, ny alakamisy 13 aprily 2023 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny zoma 14 aprily 2023 amin'ny enina ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana amin'ny haavon'ny alon-drano. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est, hanorana tandrifin-drahona amin'ny faran'ny fe-potoana. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray ny any avaratr'i Vohemar ny zoma maraina. An'onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,6 metatra. Cap Est hatrany Mahanoro. Andrahona mitsitokotoko, mety harahin'orana tandrifin-drahona amin'ny maraina. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. An'onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,8 metatra fa hidina 1,5 metatra rehefa any amin'ny faran'ny fe-potoana. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Hisy orana tandrifin-drahona vitsy amin'ny maraina. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy kilometatra isan'ora. Adin'ny-mpanonja na an'onjabe ny ranomasina, avo ny onja, 1,5 hatramin'ny roa metatra. Taolagnaro hatrany Cap Sainte Marie. Hisy orana tandrifin-drahona amin'ny fiandohan'ny fe-potoana fa hisava miandalana izany rehefa atoandro. Avy atsimo atsinanana na atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, 2,4 metatra noho ny alon-drano avy atsimo fa hihena roa metatra rehefa any amin'ny faran'ny fe-potoana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent, hibaliaka ny masoandro. Avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na hahery ny ranomasina, haavon'ny onja, 2,8 metatra fa hihena miandalana izany rehefa mankany amin'ny faran'ny fe-potoana. Hisy alon-drano avy atsimo andrefana. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André. Andrahoana mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1,2 hatramin'ny 1,6 metatra, hahatratra 2 hatramin'ny 2,3 metatra any amin'ny tapany atsimo noho ny alon-drano avy atsimo. Cap Saint André hatrany Analalava, hisy tandrifin-drahona mandalo ny maraina. Ho avy andrefana na avaratra andrefana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tony ny ranomasina, haavon'ny onja manodidina ny 4.4 hatramin'ny 4.6 metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre, andrahona mitsitokotoko, hiovaova ny fitsokan'ny rivotra ka ho sivy kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana kosa ny zoma maraina ka ho sivy kilometatra isan'ora. Ho tony ny ranomasina, haavon'ny onja ho latsaky ny 4.6 metatra.